Tung ti lefto dan fan meza tika fa efa chambi ful ni vula na meam ni valur san kach kzoe to gaskar aturan tun fatara confession misano tup klasi tup kvavia mula pifa lina chan ni fab zara nam nore ul manga ul malaz mana na mai jasi to gaskar arak ne fita tika teni fan barana de tiza fa ito job nu yara kam tika am tia nuiti ito arzai de fa mana sano sad yara kam na cham faranya fa izaran fenanya izaran sambalatenya uzeb jojobi. Jojo Bezay ben vahintsika araka ny voalaza tena mpiandohana teo. Teraka ny taona 55 sy 700 serivo ny 25 volana Jolay tao Amboangy Be sambava ny tenany. Hatramin'ny 50 taona no nijanonany tao an-toerana. Raha ny fiteny matetika moa dia ny hoe zanaka tatsamitrongo voahomana ny tenany. Raha teo amin'ny sehatry ny ara-panahy kosa dia kristianina katolika izy. Koralina tao amin'ny paroasy Amboangy Be, folo taona no nilomanisany niaraka tamin'ireo ankizy katolika mpanao sinety teo anivon'ny fiangonana. Anisan'ny kilalao fanao ny fony fahazazany ny lalao diavolana, na fantatry ny maro ihany koa hoe rija izay kolontsaina avy any amin'ny faritra Avaratra Atsinanana. Ny taona 70 sy 700 arivo no nandray anjara voalohany tenany tamina radio crochet tao Antsiranana. Nahazo ny premier prix ny lehilahy tamin'izany fotoana izany. Ny taona raika amin'ny 70 sy 700 arivo kosa dia nampandihy tamin'ny kartie izy. Ary nandeha ny fotoana heritaona taty aoriana dia nampandihy sy ny hira voalohany tamina boîte de nuit ny lehilahy. Ny taona 57 sy 700 arivo dia niaraka tamin'ny tarika Les Players tao Antsiranana ny tenany. Nilalao karazana gadokira maro izy tamin'izany fotoana izany, teo ny kosakosa, ny salegy, ny blouse. 57 sy 700 arivo, fotoana namoahan'ny disque 45 tours voalohany tamin'ny discomady nahitana andry mpilo veramena. Ny taona 80 sy 700 arivo kosa dia niakatra teto Antananarivo ny lehilahy ka nanohy ny lalam-piofanana sosiôlôjia teny Ambotsaina. Teo amin'ny 50 taonany izy no niteraka ny zanany anankiroa voalohany, ary 20 taonany lehilahy vao nanapa-kevitra ny anambady ka niteraka anankiroa. Raha fitinina izany dia efatra no zanaka jojoby, raim-pianakaviana ny tenany, mpanakanto, mpanjaka ny salegy, mpitantana ny jospeb, mandray anjara lehibe ihany koa izy eo amin'ny sehatry ny politika. Anio ary dia izy ny tsara ny fiainany amintsika rehetra ato anatin'ny fandarana confession. Niavaka kely ny fiarahana miaraka amin'ny vahinin'ny fandarana teto amin'ny alina tokoa mantsy no akabian'ny fotoana fiasan'ny jojoby. Teto ary dia amin'ny 6 alina ny nanomboka ny fiarahana. Ankoatran'ny fampisehoana matihanina karakarainy sy ny andraisany anjara, mana fanalanona ihany koa jojoby. Fanomanana izany no natrehanay teto. Ahoana? Le raha pasoky be jojoby? Akory, tsara. Oe, koa maresaka? Tsara, akory. Miakara fa latsaka ty ny orana. Tonga fiorana izay ny jereko. Oe, za hoe sao de lena io. Karibo. Eka? Tonga etsika izao zoky be jojoby, inona ny ataontsika eto, inona ilay zava-miseho mba azonao resana? Izany hoe raha piso marena zany izahay a manafana fety ataony mpiasan'ny BFV. Ilay banky zany e, le izy zany manomboka loha be ny maraina dia aleo zany efa manao ny installation zahay a, ireny moa ny mpiara-miasa CC agnarany a aminay. CC zany teknisianina ny feo zany e. Io any CC a, za rehefa tsy matadidy a efa elabe zahay miara-miasa angamba hatramin'ny farany taona 80. Zany a? 80 sy 700 sy arivo, satria manko izalahy io zany a sady mahay mamboatra instrument izy. Fantaniko manitikitika fotsiny, manana solo manokana ve zany ianao ampanofaina sa ahoana ny fandehana sa organisateur événementiel ihany koa jojoby aty ambadika aty ankoatran'izay fanaonareo amin'ny jospeb? Zany hoe raha ny marina zany ya ane aloha ny sono hoe izahay hatramin'ny taona 80 a manana instrument complet. Ary teo manko nanomboanay niaraka tamin'ny CC zany raha vao misy olana dia antsoina lery. Zany hoe anay zany ny instrument de raha ny marina zany tsy mpampanofa sono a e, inamako atsy ny manao an'izany, manana sono izy, zay ny asany.
ny anay zany de ilalovanay ihany sononay fa misy ihany ny fotoana indraindray misy namana miangavo hoe raha tsy mitendry zahay a de ampanofenay le izy ary matetiky mora ihany satria manome tanana namana no tegna ataonay fa tsy hoe mitady vola amin'ny sono zany izay ihany no miteny aminazy ok Io zanako. Salut, dino, salut, salut. Respect ou non? Oui. De, iro, ya, il est risan, isani, battleur, câbleur. Sady mitondra entana izy no mahay hoe ty ampidirina aiza mbola vao manomboko manko zahay io mbola vao manomboko zahay io ok ranga dino jorizik dino maria mitrosika rehefa avy dino zany eto ary dia asehony antsika ireo kipitsopitso ny fanaony a rehefa manomana lanonana numéro 19 zany 19 19 Kazagari bola pelu ozaho misotana bola mabila nie ulbelu panuta ne famuti amno tiwela pelu ozaho asese utara sit kazagari pelu kia kamarene mi faul mate atsapnas tiwets mamelu tere Raul Mitsangra Tane Nanzaka Velumo, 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 Mamelo Tenga Velumo Suma moun fotona nyaraana tam ni Jojopka de nanarota yanku ni kipan confession ni vil tom ni Jospeb Tuera na fanta tren ni pamunzula nuna narietis di arfata daza yanku reto tanandipe Tietu nuna itanan fanon refa mis eits kia om ni Jospeb Sophie. Mhm. Sophie Zania. Raban Sophie. Eka. Kulu TV. Sophie Zania. Comptable ni yasa na kaneas. Satien zana kuvav matua. Ezebia. Zaisi Ezebia mpnu associé am Jospapti. Ezebia zani du gérante statutaire. Ya de comptable Sophie fa non ezebiatiewa les comptables ont la sa gérante zama kuzatsi fitona ne amlazie ifula mane Sophie no isan piaramiasa ela ny araka tamin'ny Jojob tato amin'ny Jaspub ny resadresaka tamin'ny izahay afatarana hoe manaona ary ny piaramiasa amin'ny Jojob izany izay zao fa 3 ans izay ny arahanay miasa izany fa telo taona izany tanatin'izay telo taona ny arahanareo miasa izay azo tantaraina kely hoe inona ve ny tena nanamarika anao tamin'izany hoe zokoe Jojob izany eo amin'ny sehatry ny fitantanana ny orinasa amin'ny sehatra fitantanana ny orinasa izany ny asa mpitady izany nangalana anaty taloha comptable fa rehefa lasa izany izy bia nandeha any ivelany a dia za sady manao ny asa gérante no manao comptable dia zany zany asa nataoko tato sakatra amin'izao Jojobravolazany mandalo miserana fotsiny izy rehefaina zana tena mahasarotiny azy ry izy ny tena izy mpanakiany ie sarotiny be izy indrindra amin'le client ohatra hoe be de be surplice zany e be de be zany a stiny satria hoe Jospeb ahony a tiany hoe mandrakizay ka
zegny hoe milamina tsara ary mahatra hatrany farany zegny. Ny zananylahy ihany koa i Anderson dia isan'ny mpanaraka akaiky an'ny rainy amin'ny lanonana karakarainy. Ao anatin'ny tarika raha teo moa ny tenany, intantarantsika ihany koa izy manahoana ary izany nidirany teo amin'ny sehatry ny zavakanto izany. Zany hoe tena marina, papanay no nampiditra anay tao aloha, mbola kely izay a, nanomboka tany Diego fa nampianatra anay zanany nira izy tamin'izay fotoana. Dia tonga teto Antananarivo izay a, tamin'ny taona 1989 ngambany. Dia teo izay nanomboka nanao ilay hira voalohany izay niforoan'ny papanay ho anay a, le hoe nioavy izay le clipy ngamba nataotao Antsimbazaza mbola kely izay tamin'izay. Iny voalohany nidiranay tao amin'ilay sehatra le kamplenia izany e. Oay, nahatsiaro ny terena ve ianao nihira tany am-pindohany? Za mandinika tsy niforsena ilay izy fa niezaka moa izany hoe le premier pas ihany angamba niezaka papanay nampianatra anay nihira aloha fa le izy izany efa ao anaty ra dia tonga dia nivoatra ho azy nandeha ho azy teny e. Zay tena marina, le izy efa anaty ra mihitsy, papanay fihira, mamanay fihira, dia ohatrany tsy nanano sarotra ho anay izany le nanaraka an'ilay lalana. Oay, masika ve papanareo? Mahitsy be nefa anontaniana. Izany hoe tena marina, des fois izany a papanay, des fois ny tena marina papanay azo atao masika ihany fa masika be ronono satria izy olona directe be, tonga dia rehefa zao ilay zavatra tadiaviny a, tia ny tonga amin'iny tanjony iny a, directe be izy amin'ilay amin'izay fotoana izay sévère izy. Fa nefa kosa na izany a, ny moa ilay azoko amezana azy masika be ronono e. Ary mba inona ny fahatsiarovana tadidinao indrindra tamin'ny jojo brainao amin'ny ray mpianakaviana azy? Ny anahy zao raha tadidiko tsara angamba ny souvenira ohatrany hoe tena tadidiko sady natezitra amin'ny papanay indrindra tamin'iza classe de troisième, nanao fausse note izay face BBC a voalohany tsy afaka, dia nameny condition hoe ianao fare doublon ihany a, dia za tsy manaika raha tsy mahazo moyenne de 12 ianao amin'ny manaraka. Le moyenne akaikaiky any 11 mahery teny izy fa tsy tonga amin'ilay 12 a, fa le bandy moa anatin'ilay fahatanorana mbola naditra, kosehina le bulletin, nanao fausse note zany a, nampiakarina 12 a pour éviter le kafoka. Nefa papanay fety prisque izahay zanany a, kava tany am-pianarana ilay izy a, famba teo rindretrarehetra grafe. Zay tena tadidiko tsara lavaka ilay izy, tena voatapoka, tena sérieux. Rehefa miditra ato amin'ny braon'ny Jazz Pub, misarika ny maso voalohany avy hatrany ny reto sarina artista izay vanandalo tato reto. Ireo izany a, ireo tarika nitendry tato aminay izany efa elaela ary efa feno sahady ny rindrina. Ireo tarika vaovao ireo izany efa tsisy toerana. Ianao izao raha mijery a, iny ry Tansmena, Vaiavy Sheila, Black Nadia. Azonao resana anay indrahery ve ty tantarany ty kadra? Asa zao de asa hosodoko tsara de tsara. Aoe, io zany raha ny marina tsy haiko a, zany hoe indray andro tonga tamiko ny zanako vavy, izy hoe dada ty misy peinture nataona vazaha mpankafianao, tsy fantatro hoe iza le vazaha nanao an'io. Nome ny zanako vavy no tonga tamiko hoe dada ity le izy. Tao anatin'ny tontolo andro hafa iray indray no tantarain'i Jojoby ny ampahan'ny fiainany tamin'ny fahatanorany. Araka nefa nilazainy teny am-piandohana moa dia isan'ny mpiasa ny onjam-peo izy tamin'izany fotoana izany, ary mpamonjy lanonana ihany koa manafana lanonana ao amin'ny Hilton. Hiaraka mierina ny lalany tamin'izany ndray isika amin'ity anio ity. Ety amin'ny RTM ety anosy indray misy any amin'izao fotoana izao, mbola Jojoby ihany miaraka amintsika mizarany fiainany amintsika izy eto anatin'ny fandarana confession a. O RTM sy Jojoby a dia mifamatotra tokoa raha tantara, satria tany amin'ny taona 80 izy no nanomboka mifamatotra tamin'ity toerany itika. Dia avelanay ianao Zokibe Jojoby hitantara ny fiainanao a, nanahoana indray ny ainan'izany?
Eka, izy moa zegny rahalahy a. Antsika io amin'le teniny amerikanina hoe ground zero. Amirihana ohatra zany zany hoe eto moa hitantsika io ny toerana nisy ny tranony radio pirenena malagasy fe izay. Izy reto. Izy afarifary teto zay a. Teto misy ny fidirana anao miditra eto a dia igny amin'ny ilana igny zao a tegny misy ny ireo panneau ny fandaharana amin'ny ankapobeny igny moa fa tsisy ninoninona igny a dia anao miditra avy eto a dia ty zany ty bebe ty zany a ny karazany hoe ny efitrano lehibe fidirana zany ol ozy ny olona zany io ohatra nisy tohatra zay misy tohatra tao miatitra fa ny ambony dia izy moa zany ya ty zao ny couloir tamin'izany igny zany ny couloir amin'le rihana ambany zany ny tao ambony zany a tany ny biroan'ny ohatra zao hoe ny belu zao a ianao vao miditra avy agny miakatra ataonao dia mahazo ny belu zay ny radio sans fil zany e ny belu dia avy eo a bureau-ny panneau fandaharana amin'ny ankapobeny bureau-ny ny panneau gazety ambava izay nisy ny ambatako zany a sika zao agny amin'ny taona valopolo a izay zany e io mo io trano be io moa fitatia aorina teto misy trano ny radio madagasikara teto manahoana ny tao am-pono atao tamin'ny nahita ny tinidoran'ny olona le nitranga tamin'ny taona sivy sy roa arivo ireny lazaiko anao fa tamin'iregny a niazakazaka kiakandro tonga teto Daniel Randriamaro no hitako teo dia zay reo lahy zany niona dia samy nalahelo to io moa le panneau gazety le mpiasan'ny radio sahalamiko zany a le tia mozika sy zavakanto koa isany mba nandre feo mpanakanto maro a na teto Antananarivo a indrindraindrindra koa tany amin'ny faritany miantsiragnana taloha marobe zany a ny fandraisam-peo mba nataoko nandre mpihira zay nampidiriny tato amin'ny radio ampirenena malagasy ka tamin'igny a taona roa arivo sivy amby igny a rehefa lasa lavenina ny tahiry tato a latsaka ny ranomaso a tegna nalahelo a tegna nalahelo e ia ny vitako any kely any e kely any ny vitako satria nandritra ny folo taona fotsiny za tegna tato tamin'ny taona valopolo sy sivinjato sy arivo ka hatramin'ny taona sivifolo sy sivinjato sy arivo taorian'ny taona sivifolo moa za zany nikisaka niara-niasa tamina ministra maromaro tany membre de cabinet na attaché de presse na conseiller technique zany hoe le attaché de presse zany mbola miara-miasa amin'ny namagna panneau gazety ihany fa sainga efa tsy tato intsony amin'ny ankapobeny nandritran'ny folo taona zany a valopolo ka hatramin'ny sivifolo za tegna tato ary nanao ny tokony nataoko na le panneau gazety zany na le artiste tegna nalahelo za tamin'ny tahiry a tato a zany anie ka tahirimbako koa mihoatrany valopolo taona e tahirimbako koa mihoatrany valopolo taona zay lasa lavenina noho ny etraketraky ny politika ratsy zay ihany any ny vahoaka sosotra ny mpagnararoatra moa za tsy mahay fa raha tsara fitondragna ny tany a angamba tsy nisy reny e tsy angamba fa zay mihitsy e raha tsara fitondragna ny tany a raha tsara ny demokrasia tsy simba ity tranony radio ampirenena malagasy ity nanahoana amin'izay le nampivadiana an'le mozika sy ny asa ary teto anosy teto
ya izy moa zany a isika avy eo angamba ivadika eo ambadika eo a satria izahay igny tamin'ny taona raika amby valopolo a lasa nihira tao amin'ny Madagascar Hilton efa Carlton moa ny agnarany androany no mitarabe miverina ato amin'ny tranon'ny radio Madagascar manao vaovao tamin'izay moa zany a nisy brigade telo zany tao amin'ny sampana fampalalam-baovao ny radiom-pirenena tiana le izy za koa iteny hoe programmen-jagnahary io a programmen-jagnahary zany ny napira programmen-jagnahary koa ny napanao gazetin'ny radio a zany de mazamaza na le izy rehefa hoe amin'ny ekipany antoandro fa raha amin'ny ekipany maraina izy moramora amiko zany hoe mirava zahay eo amin'ny Hilton nao amin'ny papillon bar ao tsy mody tsony a maka kanape de matory eo amin'ny kanapeny Hilton eo maraina amin'ny dimy maraina mitarabe de mandeha manao vaovao tato amin'ny radiom-pirenena tato avy eo mamody amin'ny sivy iny zany moramora amiko zany raha ao agnatin'ny ekipany maraina angamba mitovitovy amin'izao ihany ko afa-tsy hoe izy ireo zany tsara vintagna efa miasa amina ordinateur ninany telopolo taona lasy inona nampiasaina tamin'izany fotoana zany mbola le machine pakpakpak pikpikpikpikpik mbola igny ny nampiasaina de za zao mijery hoe itianaga ny deski ny journal parle izany hoe angamba hoe noho ny le fitaovagna ampiasainareo zany efa informatique zany tsy mila zavatra maka toerana be zany tamin'ny andronay ane ka feno machine écrire latabatra lavabe oe tamin'izay indraindray misy valo folo eo zahay ao agnatin'ny bureau ya eo koa moa zahay zany mifampagnotany mifampila hevitra eo indraindray rehefa hoe akaiky ny ora tsy maintsy idirinana amin'ny antenne ainao ya izy moa zany enareo zandro zany efa nahazo fitaovana moderna nentin'ny fivoaragna sambatra ianareo io zany ny fahavaratra zay mifaragna ny ririnina miditra de mampiomana aoka ho mody zany sika fa na mihinagna sakamalao a na mamony vantotrapo zany eka namako papanao a nomako zegny a tegna namako a ary namako tioko ya eka rô mavitaby teto ihany koa de nyfaniana tamin'ireo mpiara-miasa tamin'ny fahiny ny ekipan'ny confession voalohany aloha samy tato amin'ny radio Madagasikara zay a fa sampandraharaha samihafa izy tany amin'ny sampana fampalalam-baovao izahay taty amin'ny sehitry ny fandarana sy famokarana miara-miasa foana izahay satria na vaovao milatsaka de mba fampilaza vaovao ohatra ny mpiara-miasa rehetra fa ankoatr'izay amampanakanton'ny jôjôby de be dehibe koa ny fiaraha-miasa anay na teto zany a na tamin'ny tapany avaratry Madagasikara iny nisy fotoana moa jôjôby zany no délégué régional ny fampalalam-baovao tany antsiranana tany ary de zoky na mpandrosoan-trano ny fampizaran'ny manta sy ny masaka tao anatin'ny fahatsorana tao anatin'ny fifankatiavana tanteraka izay jôjôby tsy mba manana saina mihevitrevitra tsy mba misy fiatsarambelatsia fa na oui na non fa zay lazain'ny vavany dia izay tokoa no ampony izay le jôjôby ary mbola hitako atramin'izao basistan'ny jôjôby a efa niara-niasa zany amin'ny taona valopolo mba azo anatarana kely aminay ve nanahoana ny fiarahana miasan'ny jôjôby zany indrindra fa teo misetiny zavakanto lava de lava efa ela ny fankatana voalohany zany a tato amin'ny papillon bar mpihiranay izy tao ohatra nisy testa zay de izy ny lany
mpianatra izy sambola nianatra sambola sambiny katsotiny zany izy lany dia lasa mpinama dia sady mpiasa ny renemina izy no mpianatra teny akatso no niasa tao amin'ny iltaona telo zany ny zavatra nienjehany bebe ihany zay bebe zay sady manenjika manoka zy lavabe ny fantanianao ho mozika lavabe ny zavatra nataotao dia hatramin'izao zay mbola miaraka noho ny fankatiavana tsy fihavanana tsy fanajana angamba natonga lesa ary matoa izy mbola mijoro amin'izany io a ao zay zavatra teneno zay mahitsy be a dia tsotra be a dia mpifiarahamonina be a dia ry amfanohatra amin'ny zavatra ataony a dia mizadona be ary tsy manaiky izy zay izy zay ny tena mijojovy anazy azonatarana kely aminay ve nanahoana izany jojoby zany teo amin'ny sehitry ny asa dia nanahoana ny fomba ny fankafantaranareo amin'nylalàna jojoby a mpanao gazety tato amin'ny radio madagasikara tamin'izany andro zany a niara-miasa mihitsy zahay olona serieux izy amin'ny asa nefa tiany me mampome jojoby ny navatarako azy voalohany a piloveramena le irany hoe piloveramena zay zany navatarako azy voaloha fa tatioriana moa zay lasa niara-niasa tamin'ny jojoby a tsy sarotra fa tena mora na inona mpanaovina azy a dia manao izy a ary ny tena nampiavaka amin'ny jojoby tsy vitany hoe mirava amin'ny folo alina zay ato amin'ny roamby folo alina rehefa sabotsy a fa izy koa mbola maketsy amin'ny iltaona izy mitendry dia mihira ao tsy mody raha tsy maraina indraindray ary izy fo maraina manao vaovao amin'ny enina sasany a ao amin'ny iltaona izy no janona dia zay vao tonga ty dia ny toy teny foana zany ny firalahiana ny fifankahitana matetika amin'ny fankahita foana zay a na eny an-tsehitra izy a na mifanena toy izao fa ny resaka fanaovany gazety a tsy nyresahana tsony noho ny tsy tato amin'ny radio izy fa lasa mivadika ho resaka culture resaka hira zany a jojobyko matetika manome cd zay hira tube vaovao reny a zay zany fin de compte no hoe tena afantarako amin'ny jojoby anekdoty kely tena nanamarika anao ary tao anatin'izay fiarahana matoana no maro zay ny anekdoty miaraka tamin'ny jojoby a nefa miaraka manao tournée aminy tsy misy atezerany eo fa dia resaka blague ary blague matetika any amin'zareo any avarabaratra any faritry be marivo sy sambava any zany no tena resahana fa zay ny tena hoe atsiarovana ny jojoby amin'io misy le varavarankely misy le fitaratra io a io mihitsy zany ny tao andamosiny sehatra atao amin'io efitrano io zany a no nisy an'la papillon bar de iltaona madagasikara tamin'izany tao zany zay nitendry isaka alina eo indraindray zahay raha mafana igny a agorisanay ny fitaratra miditra ny rivotra avy ato andamosiny tao zany zay tao zay nitendry a io zany efa nolazaiko tao hoe niaraka tamin'ny ary lira jobelna solo andrina solo mpitendry gitara be igny a namanay tao fatatareo anay indray ny souvenira tena nafinaritra be tamin'izany hoe nampirevy tatao amin'ny papillon zany tamin'izany fotoana de tegna ny revo zay atao hoe zay ny mpanao mozika mahay kalaza teto Antananarivo a dia naonany raintsika zay any an-danitra tamiko a za mbola tsy nalaza tamin'izany a zany taona valopolo zany a zany efa tamin'ny taona valo amby valopolo voahain'ny madagasikara iray manontolo hoe fa nytiako tenenina zany a efa niaraka tamin'ny zanagasikara zanakiarivo mahay iritoty renany tao zahay jiaby
Mbola tanatin fandana confession misy antsika amin'izao fotoana izao tompo klasy tompoko vavy a ety ambopo ety amin'ny Jospeb misy anay a araka ny fahitantsika teo sy ny tontolo andro ny antsika teo a dia Eusebe Tsotsobo no miaraka amintsika eto am-piandohana dia manolotra ny fisaorana sy ny fankasana anao izay a nanaiky ny zaran'ny fiainanao ianao nanaiky ny zaran'ny disy ny lalana ny diavinao ihany koa ianao a tao anatin'izay taona maro izay a mankasitraka eram-po tompoko io tsisy isaorana zandry a izay tsisy isaorana ianareo ny ankasitrahako hoe manao izao fandaharana confession izao a zany hoe mba hipetraka zany ty a ho antsika malagasy tsisy isaorana zandry ye zanaka tantsano vahintsika amin'izao fotoana izao a tatsa mitrongo vahomana araka ny voalazany a tatsa satria mpamboly tokoa ny ray aman-dreny avy any amin'izany toerana antsoina hoe amboangy be izany any amin'ny foaran'ny faritra sambava any misy azy tany no nipoirany a tany anatin'ny koralla ihany koa namolavolana azy raha teo amin'ny sehatry ny mozika atao anatin'izany antsoina hoe croise izany satria dia ny finoana katôlika ny finoana namolavolany Jojobe Eusebe nambaly fotoana maro izy tao amin'izany fotoana izany teo ihany koa ny fampandihizana tanatin'ny boîte de nuit a teo ny fanentanana maro tetserony radio crochet izay vitantsika tany amin'ny fiandohan'ny fandarana fa anisany tena namarika azy dia ny fiarana tamin'ny tarika les players tamin'ny taona 5/70 sy 7 sy arivo a izay namoahana disika mihitsy ny tamin'ny discoma tamin'izany fotoana izany a dia nisy an'ny fasiasifasy be moa izany dia teo ny salegy a teo ihany koa ny blouse a tao anatin'ilay hiry nanao hira maro ianao na koasakoasa na gadona maro hatramin'ny redemption song ary mbola eninay ataonao amin'izao fotoana izao a reo rege ny rapy a izay mbola ataony Jojobe amin'izao fotoana izao ankehitriny dia fifaliana lehibe mandray anao satria ianao dia mpanjaka ny salegy fantany napetraka voalohany inona ny antona tonga ny safidy an'ilay hoe ndora nga salegy ny dia ho ataoko e fa tsy tsyireo mozika be dehibe lalaovinao tsy ireo gadokira sy variété izay efa nylalaovinao hatramin'izay io raha ny marigna ny marigna ny malagasy no nanendry a anao salegy fa satria mo malagasy ihany koa ny tena tsara ny salegy a ah io a dia nataoko zany ny salegy zany inona moa ny mahatonga za miteny zay iza raha ny hira tamboalohany a zany hoe rehefa tonga tany antsiragnana tamin'ny taona 70 sy 7 sy arivo a nampandia tamina boîte de nuit ary miaramila frantsais légionnaire marin sy gasvante natao antsiragnana tao ny clientnay a rythme blouse ny nataoko any nanao Otis Redding, Percy Sledge, James Brown, Arthur Conley. James Brown kely le tamin'izany? Get up, get all up, stay on the scene. Like sex machine. You got to have a feeling. So tay. Ano aza mampihira io a. Izegny hoe izy io ny mpampandihany izay zavatra tiany client izay zavatra tiany olona ampandihizinao no atao hoe ary satria miaramila frantsais efa nolazaiko tao no ankabeazan'ny client ay syreo gasy vantagna gasy mahitahita reo a passo doble vals tango jerk tchatcha rock and roll sega zay zany no natao de fa zay indray a za tamin'izay niaraka tamin'ny tarika antsoina hoe los matadores io zany a tao amina boîte de nuit antsoina hoe le saigone tao antsiragnana ya de los matadores ny orchestra nandeha ny fotoana de tafapetraka ary le hoe Jojobe le roi du salegy zovony tsy afantatra amin'izany na tany amin'ny taona 2020 ary izy a tany ampitan-dranomasina tany a New York anisan'ny coup de coeur nanamarika an'i Jojobe a ny fizarana vola dolara ho an'ireo ekipa hoe zany ny ainako tamin'nyzazalahy mbola tany ankoale zany hoe mbola tany an-tanàna rehefa manao ny rija anisan'ny kolontsaina nampiavaka ny faritry sambavy zay raha ny voalazany a izy no mizara an'la vola raha ny voalazanao no nitonga tany tany Etats-Unis ianao a dia natsiaro an'izay rituel zay hoe indro a fa mbola mizara an'izay zavatra izay tiana tongavana amin'izay ry mpijery ajaina
lalana maro efa fitintsika tao anatin'ny biografia teny Pendoana moa zany lalana andiavin'ny Eusebe Jojoby andeha ny fotoana tonga ary mitaona valopolo tonga teto Antananarivo amin'izay ianao nanao ody inona le déclic hoe zara ngahy akara ny Antananarivo ya izany hoe andeha hianatra ya nampoursuit ny ray aman-dreniko za hoe mandehana mianatra amin'ny université na izara ny efa nagnary taogno araiky nahazo baka zahay tamin'ny taona 77 nanao fanompoam-pirenena ivelan'ny tafika nampianatra izahay tamin'ny taona 78 mbola tsy nanao tenu tamin'izany ny SN vita igny zaho za hiasa satria izahay efa niteraka zany ya izahay efa niteraka filaniko za hiasa amelogno iry zanako reto tsy nanaiky ny dadako za zany efa nagnary taogno araiky efa nolazaiko to 78 nanao fanompoam-pirenena ivelan'ny tafika tamin'ny taona 77 niasa tao amin'ny sampandraram-paritanin'ny mponina sy ny fagnatsaragna ny toe-piainan'ny mpiarabelona tao antsiragnana ny andraikitra finance ny tatagna mpiasa zany efa karazany tale lefitra kely zany za tao ianao amin'io vingtaine vingtaine ianao tamin'izany fotoana zany efatra amby roapolo taona izany niteraka tamin'ny taona 55 nahoana nytiako atongavana mantsy hoe mahatanora anao a efa tafiditra anatin'izany sehatra zany sady ndray hoe miasa ya io ny ankehitriny zany hoe va hoe baka zany tsy misy dikany tsy ampy fa taloha ianao raha managna bakaloria zany efa zavatra avy eo moa hoe iza te hiasa bakaloria zany efa mahay manao plus moins zany ny tantambola atao a comptable no ny tatagna ny mpiasa de io zany tamin'ny taona 77 de tsy nanaiky ny raiko zany mipetraka Amboangy be Sambava niakatra tao antsiragnana mihitsy izy zanako mandehana mianatra zah ndray a tsy ary nandaty ny ray aman-dreniko zany tsy niara taminy hoe zah hiasa fa tsy hianatra rehefa tonga izy niteny hoe mandehana mianatra nialako ny asampanjakagna tagny antsiragnana lasa namonjy Antananarivo andeha hianatra izah zany a 20 efa nanambady tsy nanasonia na tagny amin'ny maire na tagny amin'ny pretra fa hoe tiako tia zah de miara-miaina trano ray ary niteraka lehilahy zahay io le zanako faharoa Jackson Jojoby niteraka vehivavy koa zahay Fatoma Eusebia mbola tagny antsiragnana io a ka za zany rehefa tonga aty Antananarivo andeha hianatra nefa greve ny tao ankatso a nahazo bourse tamin'izay fa volaniko za hitady asa so de hiandry zavatra poka teto sady nitao amin'ny degs koa nitao amin'ny sociologia hoay izay mpianatra tsy MFM tsy monima ka kendikendeny ro tao hoe ka zahay tamin'izany marema zany marema nanao sociologie tamin'ny taona 80 zany ka mijaly satria nankabeazan'ny mpampianatra tao a na MFM na monima ka mivimbio ya eka somary fitiniko kely le satria zahay nitsehatry ny kolontsaina sy ny zavakanto a ho an'ny Jojoby raha resaka araka ny voalazany lava be somary fitinina kely fotsiny inona ny lakile an'ny succès anao clé du succès la tonga le hoe anarana tafapetraka hoe Jojoby le roi du salek aloha nidirako amin'ny resaka politika ya izy moa zany za rehefa tonga za zany mpihiry tamin'ny taona
enina amby fitopolo sy sivinjato sy arivo mbola mpihirany tarika players le teny anglisy io a mbola mpihirany tarika players a dia namoaka kapila izahay 45 tours tao amin'ny discomad io zany nisy le hira check job ny tao ambadiky ny deuxième face zany nagnino ndraiky check job zany salegy avy eo le kapila faharoa misy any piloveramena piloveramena io a vakodrazagna avy aminay agny namboarinay navoaka anay piloveramena aia a piloveramena aia a piloveramena aia io zany salegy salegy atsika mety iverigna amy rija avy eo zay zany ny salegy de oza hoe raha amy greve ny ankatso a so de iandry zavatra pokaty a za ho aiasa de angamba ary mety ho zay mihitsy le izy mety le fitiavako ny sosialy mety fitiavako ny politiky ny sociologie ny mianatra politiky politiky ihany mianatra momba ny fiarahamonina za koa tia la moziky artiste de lasa nandondona tany amin'ny radio pirenena malagasy anao manko niteny teo hoe jojobo no tegna tanalahy politika azafady zandrilahy ny adala ihany no tsy miova amin'ny heviny ay zay izaha iny zany a rehefa kivikivy tamin'ny arema tamin'ny faramparany taona sivifolo tamin'ny taona valo amby sivifolo tamin'ny taona valo amby sivifolo sivinjato sy arivo a za kivikivy tamin'ny arema teo ankilan'izay koa nisy be ny tanàna ny Antananarivo zay a ravalomanagna io ndray andro zahay zany a niaraka nandray amboara tao amin'ny midi madagasikara izy voafidy l'homme de l'année en politique ary izaho no voafidy mpanakanto l'artiste de l'année efa taona roa mifanisy io a dia niresaka izy niresaka tamiko jojoby a ndao tsika hiaraky asa za manana jet isika andeha erany erany i madagasikara tamin'izay a efa nafantatra hoe merina Antananarivo ity ilatsaka ho fidina filoham-pirenena jojoby a tonga ny fotoana ilako tagnana aminao fa za ilatsaka ho fidina volaniko taminazy d'accord za hira aminao otinona ny karamanao za hoe omenao roa tapitrisa ariary a isaky ny misaoma ozy izy tamiko a tsy maty antoko ve anao zay ny tenenny raha valomanagna tsy maty antoko ve anao ny volaniko taminazy a anohanako anao volaniko tsy vola fa za mila fiovagna eto amin'ny tanindrazako izay le izy zany izay za tsy voavidim-bola za mahavelon-tegna izay aloha izay de angamba hoe vao mangiran-dratsy za efa niaraka tamin'ny ravalomanagna satria averiko indray mandeha zany a nisy fihetsikina kivy za zany tao amin'ireo tanora arema ireo tamin'ny taona raiky amby sivifolo sivinjato sy arivo ane ka izaho ane ny mpihira ny arema tao mamasiny tao hoe tamin'ny folo agostra raiky amby sivifolo sivinjato sy arivo a ny mpitologno herivelogno nandeha tany iavoloha ao ny maty tany a izahay a nanao contre manif tao mahamasina izany mpihira tao zay hoe ivolagnako aminao fa hoe tegna nandre anjara za nitondra ny anjara briko tamin'ny fitondragna arema za fa niteny taminao ny adala ihany no tsy miova amin'ny heviny za rehefa kivy aminao na namako ianao za lasa de niaraka tamin'ny ravalomanagna za igny ary ambarako anao fa ny tim mifokotaniny amboipony ka izano isany nanangana azy tamin'ny taona folo sy roa arivo zany rehefa namporiporisihan'ny vadiko tao za mandehana anao miasa ho izy za zany anyko hoe aa za hoa tsy mandehana miasa tsy matory antoandro
Zegny karazana tokantrano izy ako zany. De izara teo moa zany tsara koa miasa ny tonga nangatakasa tamin'ny ekipa ny Andry Nirina Rajoelina tao amin'ny Petezamita. De izandro be ady Andre Resampa nandria azoky. Ahoana ino ataonao? Raniko zaho omeo asa. Mety aminao atao miandraikitra ny kolontsaina atao amin'ny secrétariat général ny Petezamita. Non, mety amiko zay. Za tsy fantatr'olona izara to ma ao ambany a fa nanomboko tamin'ny taona 10 sy 2 arivo a chargé d'études des affaires culturelles auprès du secrétariat général de la présidence de la transition Izaho. Ary tegna natolotro azy ireo zany a ny fievera koa mikasiky ny kolontsaina malagasy. Misy karazana constat état des lieux zay nosoratako le izy a misy karazana torohevitra hoe zao ny alaolagna io mo tsika tsy afaka iresaka an'izay satria fotoagna manampetra fa tsoroko le izy a niaraka tamin'ny mapara ny ambatako. Za tonga tao zany za tsy TGV fa hoe gasy anompotra nyrazana hiaraka hiasa amin'ny mpitondra izay namako raha teo hatramin'ny faraparany taona 80 ary mbola ny filoha Andry Nirina Rajoelina ihany no nangataka tamiko tamin'ny taona 2013 tamin'ny taona 2010 sy 2 arivo zany a jojobya milatsaka egny amin'ny boriborin-tany ipetrahanao agny ilanto Rakotomanga ampio izy midira ao agnatin'ny liste anao zay nangatany filoha zay mpinamagna izany ndray a inona ny tiako a manao ny marina manao ny rariny mankato ny soatoavina malagasy fiavanana firaisankina fifankatiavana izay ny tiako. Ok voafitina tanteraka zay zoky be zay bijojoby tao amin'ny sehatry ny politika raha ny fotoana tsy ampiko mihitsiny a anazavantsika ny kipitsipitsiny amin'izay fa miakabeany mihinao fa mba voarayntsika ihany a ny afatra mba tsy tsaraina be fahatany zany hoe aika izy izao no manatonga hoe tana lasiny tsisa nanazava ny heviny izy fa izao zoky be jojoby ho avy ty ny fividianana 8 sy 2 arivo aiza ho aiza ianao a misy vina ve mbola hiditra anatin'ny politika momeo repère kely zay mpakafy anao amin'ny sehatry ny zavakanto ary nitovitovy fijery anao amin'ny sehatry ny politika hoe aiza ho aiza ianao? Miambatako miaraka amin'ny président Andry Rajoelina parlementaire ane zaho e ny listre ane kalany lanto Rakotomanga solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy amin'ny boriborin-tany faharoa ary zaho ny faharoa ao amin'ny listre. Eto mpamarana anary a dia ny fantaninareo mpijery any an-tokantrano anareo mpakafy ny confession mba atolotry kely an'ny zoky be jojoby satria fantatry zareo fa ianao ny vahinina atao tsika maivamaivana ny amaranantsika ny fiarahana amin'ity anuity. Ny fantanina voalohany dia hoe efa taona maro ianao no nipetraka teto Antananarivo mba azo tenenina ve hono hoe inona ny tsiambaratelo na mba tonga anao mbola voatana na ny fiteny avy any amin'ny amboangy be Sambava ilay tany zay ny avianao a ary mbola voatana ny fombafombanao a na dia taona maro ary teto Antananarivo ianao ngamba na tsikaritra fa hoe mifangaro zany lay fiteniko hoe malagasy ofisialy teny merina voanteny sakalava antakarana mifangaro zany zay resaka lavabe a ny teny gasy zany a tokony teny ny malagasy tsy ankanavaka ianao mo ny teny hoe ianao efa ela za mipetraka eto ny efa 7 sy 30 taona e tamin'ny taona 80 za tongako ekeko hoe nisy fotoana kely za voatendry tagny Antsirangana vao niverina efa teto Antananarivo a no nandaniagna fotoa nandaniako fotoagna lava indrindra tamin'ny fiainako fa za zany a ny teny gasy amiko a mitovy lanja
na teny avy avaratra na avy atsimo na teny gasy tatsinanana na tandrefa zarantsika raha managna io arena io iza zao raha mamoronkira manao tonokalo a zay mahametimety ataoko fantanina manaraka avy any aminareo mpakafy ihany mbola atolotra ho anao a zoko be jojoby teny hoe mba inona ao ny loka tena ankafizinao a ny sakafo tena tianao ankehitriny a amin'izao hoe taona 17 a trondro no tiako a raha ihinagna hena trondro a na akoho gasy taloha hoe 10 taona lasa enomby atono no tegna tiako fa izy moa zany a miditra ny mandeha ny taona fa manomboko miditra ny fanteragna zaho aloha tsy mbola antitra efa manomboko miditra ny fanteragna raha efa zaho mihitsy sakafo be menaka zany tsy tiako e feno de feno tokoa zay a raha ny resaka iarahana amin'ny Eusebe Jojoby de tsy hotapitra zany mihitsy a tapitra nefa ny fotoana zay raha tsika satria manapitra ihany a mamy mifary fa misy ny faikany a fitoko ny amalina fa misy ny taolany a nafinaritra ny fiarahana tamin'ny Eusebe Jojoby nefany a de tsy maintsy hokatonona sy faranana ny fiarahana mankasitraka mbola merina afaka sanatrany a tsy ampisalasalany ianao fa de nafinaritra ny fiarahana taminao sy ny tafatafana taminao a tato anatin'ny fandarana confession anareo ny ankasitrahagna mankasitraka mankateligny tegna misaotra anareo amin'ny Cool TV misaotra mankasitraka aoe tamin'ireny tompo kilasy tompoko vavy anisany sady niavaka nafinaritra ny arana tamin'ity mpanakanto anisan'ny mpanjaka ny salegy eto a gasikara ity mbola ety amin'ny jaos peb misy anay ty ambopo amin'izao fotoana izao a na izany aza nefa dia manampamaranana ny fiarahantsika ka eto zay dia manolotra ny fisaorana ho antsika rehetrarehetra eo ny ekipa teknika zay miaraka aminay mandritry ny volana miaraka mandosan'ny fandarana eo ihany koa nefany a ianareo zay tsy misaraka aminay na ny ampitandranomasiny zany na ny eto an-toerana mametoky anao sady zay ekipany confession amin'ny ray volana ohatra zao tsika mpanakanto a olona manana mizy asa fandray a no hiaraka amintsika mametraka ny veloma finaritra amin'ny manaraka ray tompoko